Ary tsy vitan'izay, zareo arovan'ny lalàgna, zareo samby zareo mifampiaro. Raha anao mahita dokotera raiky nandeha voatory noho ny asa nataony, na io nisy faute professionnelle na io nisy négligence, samby rangagna sofignin-dreo jiaby mizaha hoe ino raha nisy zegny. Eo ray aman-dreny zoky zandry rahalahy ranabavy jiaby aja am Rex podcast miaraka amin'ny rahalanakahy Joe karakory anao rahalahy? Mbola tsara rahalahy Differman, mbola tsara vahoaka izay mizaha, reo ray aman-dreny, reo zoky zandry, ndrindra anareo mpitondra fanjakagna. Eh, zany kaiky anao rahalahy tsy ino no kaiko anao fa eh, resaka polémique mandalo matetika agnatin'ny réseaux sociaux ao surtout zegny amin'ny resaka vahoaka misy vahoaka marary tsy ampy vôla izy nefa traitement mbo tsy endriky vita izy mbola tsy janga aboakandreo agnatin'ny lopitaly zay antony nikaiako anao fa alohan'ny zay zany ampidriky reo koragna zay tsendriky zay tiako anao mi-présenter tegnanao tsendriky. Ia, Joe Jansen Hermain, juriste d'entreprise, misehatra amin'ny resaka ressources humaines koa ary efa nandray anjara tamin'ny fagnampiagna ny vahoaka amin'ny lafiny ONG tahaka ny magnampy ny tsy ampy sakafo regny ary efa nirotsaka bénévole tamin'ny fikambanana raiky na ONG raiky mahakasika hoe tolo-tagnana hiaro ny zon'ny vahoaka indrindra tamin'izay tao Tamatave hiaro ny zon'ny vahoaka voafonja. Nampianatra tao amin'ny université koa mahakasiky ny taranja izay nianaragna, diplômé en master deux en droit privé. Amin'izao moa mbola manohy mianatra, mbola tsy mety nahay fa miezaka mandaligny fa io ny koragnantsika zany mahakasiky ny zava-misy eto amin'ny firenenantsika, ilaintsika ny mikoragna azy io ary isaorako Zagnahary fa mba nanagna saigna anao hiantso anay ary isaorako be koa anao matoa tanteraka raha nataontsika niany tsy tongatonga ho azy fa noho ny misy zavatra izay tokony hivahagna olagna mahakasiky ty fahasalamagna ty. Le sujet amizay karaha ty rahalahy, le sujet zegny hoe vahoaka tsisy vôla nefa izy marary. Vahoaka tsisy vôla mitaha egniny tsendriky vita fitahagna nefa izy aboakan'ny dokotera à l'hôpital ao satria tsisy vôla. Est ce que vahoaka koa zay fa tsisy vôla? Olo araiky koa fa tsisy vôla? Dikan'izay tsy tokony hitaha tegnanany. Vahoaka araiky koa fa tsisy vôla tsy managna droit zay hitsabo tegna zegny amin'ny l'hôpital sa karakory zay fandehan'ny réalité misy marigny agnatin'le raha. Sendwave, Sendwave tsy fa plateforme fandefasana vola baka mazava mandeha Madagascar aty. Vola alefanareo baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money, M-vola, Airtel Money, sécurisé tsara tsisy raha atahoranareo fa maro pays am mazava agny afaka mandefa vola à Madagascar aty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et Etats-Unis. Fa hitanareo zegny manafinareo jeu ty zegny fa miaraka miasa ndraiky Sendwave anareo koa fandefa vola am la famille nareo na manafinareo ampiasanareo code promo RXTV ampodiko ndraiky ampiasanareo code promo manafinareo RXTV fa Anareo mandefa vola voalohany anareo fa mahazo bonus dix euros fa. Ya, misaotra amin'izay fanontaniana izay. Magnaraka an'izay, tsara fantarintsika fa tegna manan-jo ny marary sy ireo izay mitondra marary amin'ny hopitaly raha resaka ty service médical ny koragny. Magnaraka an'izay, misy lalàgna marobe international sy ny eto amintsika izay mifehy an'io asan'ny dokotera io nefany fampiharana azy io moa hitantsika foagna fa somary tsy aminazy. Tsy hitanisa lalàgna marobe tsika satria fotoagna koa moa voafetra raha tsy hitanisa tsika afa-tsy ny hoe déclaration Lisbonne zay a 1981 zay de tegna misy nametraka ny principe hoe voalohany manan-jo ny marary managna liberté izy amin'ny safidy olo izay hitsabo azy. Amin'ny droit de l'homme milaza an'izay koa. Déontologie des médecins milaza an'izay. Amin'ny lalàgnantsika malagasy loi 2020 2011 003 mbola manindry tsara an'io koa. Zahavo ny article 4, zahavo ny article 11, zahavo ny article 48 fa tegna mametraka mazava tsara fa manan-jo antsika na amin'ny accès Zay fahafaha-misitraka moa raha ataontsika amin'ny teny gasy tsotra, fahafaha-misitraka ny fitsaboagna araka ny tokony ho izy a, tsy misy fagnavakavahagna na manam-bola zany na tsy managna, na couleur-n'ny hoditry na firehagna, tsisy tokony ho sakagna regny azahoantsika sitraka avy amin'ny fahasalamagna. Magnaraka an'izay, manan-jo tanteraka koa antsika hanagna information na hanagna vaovao mahakasiky ny fivoaran'ny toe-pahasalamagna. Na le olo marary io na le olo mitondra azy manan-jo amin'izay ary managna zo amin'ny accès amin'ny dossier. Raha ny dossier zany, raha anao zany mitondra marary, manjary ataonao mizaha le dossier hoe karakory mankory izy ty ato. Amin'ny lalàgna zany zay. Tegna voalaza mazava tsara. Bon, ke raha agnontaniako anao amizay jeu ty zegny, est ce que hoe zay le zava-misy eto, avy eo amizay zegny, est ce que hoe ankamaroazan'ny vahoaka mandeha andeha tahignina ny marary zegny mahay raha jiaby volagninao zegny? Voalohany aloha, azo lazaigna tsara mihitsy hoe tsy maro ny vahoaka mahay an'izany. Magnaraka an'izegny, tsara aro loatra ny dokotera amintsika eto. Tegna voafogno amin'ny cadre zay tegna bien sécurisé moa hozy ny fiteny, hoe voaharo tsara zareo. Voalohany ny vahoaka fa tsy mahafantatra, faharoa ny pratique andavanandro, ny fiaignantsika andavanandro, tegna tsy mipetraka ireo raha reo ary tegna mampalahelo ny mpandiniky lalàgna sy mampalahelo antsika vahoaka koa ny mahita hoe ny zavatra zay tokony hisitrahin'olo jiaby tsy managna zo amin'io zany ny maro. Manan-jo izy en tant que principe fa noho ny réalité hitany misy olo manapa-kevitry tsy handeha amin'ny dokotera mihitsy na dia marary. Zay mihitsy ne eto e, fa mety zegny zegny mahatonga za hoe gaga hoe amintsika eto misy olo fa tsy mad- izy efa tsy nahefa foeky zegny andeha amy dokotera, tsy nahefa izy andeha l'hôpitaly, izy koa zay fa marary izy mi-prefère izy midoko an-tragno ao hoe efa za za aleo fa za midoko ato hoe hoe za miandrina miambigna andro fahatesako ato fa za tsisy vôla, hoe sasany koa mi-choisir hoe fa traitement mahazo za an-tragnonakahy ato zay mbo tsaratsara par rapport traitement mahazo za l'hôpitaly agny zegny, de eo amizay le fagnontaniagnanakahy mipetraka amizay hoe fa Ino tsara ma réalité misy à l'hôpital agny hoe par rapport am traitement ny vahoaka zegny araka fahitavanao réalité misy? Raha ny réalité ny volagnintsika mety tsy za raiky no nahita fa raha za nivolagna tsy zavatra nitantaragna koa za fa tegna nahita. Antegna moa avy ambanivolo satria baka ambanivolo misy lerany rehefa tonga aminay agny ny dokotera Mi mahazo agnarana dokotera be ny sasany, dokotera hely sasany. Fa ny sasany amin'izy ireo na dia te handeha amin'ny dokotera tsy anao tsy afaka satria misy fo azonao mialy ohatra ny dokotera. Misy marary tampoko tao an-tragno, anao moa dokotera amin'ny andro aligny, tsy voafaonao dokotera raha magnontany mihitsy hoe misy vôla manareo ao? Ah tsisy fa mbola hikarakaraigny e! Ah aza tabitabaigny torimasoko, misy dokotera mahasahy mivolagna zegny. Zaho manokagna efa niaigna ny ity raiky ity somary tantaraiko, miala tsiny raha ohatra ka hitantara ny fiainako manokana za amin'ity lafiny ity. Mamako narary nipopohin'olo avy tao an-tragno nandravagna vôla, zegny aloha no nahavoazan'le izy. Nipopohiny tao an-tragnony fa tsy tamin'ny lalagna, tsy tagny am-pasagna, tsy tagny amin'ny tanagnan'olo na amin'ny varavaragnan'olo fa ao an-tragnony. Voapopokin'olo izy, izy voapopokin'olo, eritreretintsika hoe 26 juin izy voapopoko, Nindesiny amin'ny dokotera, tsy andron'io moa izy ho tonga any satria ambanivolonay somary lavitry, ny lanjaigna nindesiny amin'ny dokotera, nindesiny amin'ny tanàgna ville na avy tao Ambanja ville de tegna tonga tamin'ny dokotera teo, tegna nalahelo ny dokotera zay nandre azy ary mba hitanao voatohigny ihany ny fony hoe ah tegna mafy be ny nahazo an'ity matohivavy ty. Nizahavan-dry tsara amin'izegny izy de nizahavan-dry koa le olo nitondra azy. Le olo nitondra azy moa somary malotoloto, somary avy ambanivolo hainao fo, Nazo fa zahavantsika hevitra izy ity fa andro ity fa haligny satria hariva zareo tonga teo, andro ity fa haligny, aleo maraigny antsika mizaha azy fa mety ampidirigny scanner mihitsy ity fa tsy hay na misy voadona ao amin'ny lohany araka ny sary zay efa nalefako aminao igny rahalahy manjary aboakanao igny tsy hay na misy voadona amin'ny lohany na misy fissure na ohatran'izany de nandeha ny fotoagna niandry ny zanakin'io matoe vavy io jusque maraindray niandra Niakatra masoandra, nagnontany dokotera, mankory? Fa tonga le andro novolagninareo. Tonga ny andro, ah tsy vitantsika amizao fa aleo atao amin'ny manintsinintsy andra, après midi zany. Tonga ny manintsinintsy andra, ah tsy mety koa fa aleo maray. Nandritra ny herignandra, karaha io fo, herignandra. Tapitra herignandra, zahavagna mbo tsendriky maty matoy vavy io. Izy amin'io misy soin natao azy, passement kely, sparadrap kely, bakeo misy serum calmant. Rehefa lany ny calmant de tegna magnano crise izy marary. De ny raha nisy moa tamin'izay fotoagna zay, kôfa tapitry ny herignandro nivolagna zareo, ah nareo mahazo miboaka fa zo fa tsy ho faty. Tsy hoe zo fa salama o rô fa zo fa tsy ho faty. Ah zay volagniny zokinay tsy hiboaka fa aleo zay hijanogno ato raha ato izy magnano crise satria izy mbola matetika magnano crise raha ato izy miaho ny aretigny mba moramora aminay hikaiky anareo ary. Nanomboka teo niakatra ny vidin'ny salle. Salle ny hopitaly misy vidiny. Fa tsy vitan'izay niakatra. Mbola ny aretigna zigny andro voalohany niakarany. Andro faharoa niakatra androany zigny. Na magnano pikira magnano passement manasa bay na pikira de pikira atao calmant io a de mbola niakatra koa prix-ny. Teo tegna tonga saigny eky ireo havanay hoe ah tegna manao ratsika marigny reo ty fa aleontsika hody. Nandeha nody zareo tamin'izay fotoagna zay. Zegny zany raha misy. Tegna hoe hitanao mihitsy hoe raha anao tsisy vôla na anao somary avy ambanivolo na he na vinavinaigna hoe sahiragna, mety ho vinavinaigna fô io a, efa tsy tsara ny fikarakaragna anao. Juste bikabikanao fo zay zahavagna fa mety olo sahiragna araka fahitavandreo izy zay nataonao zay olo misy ny atao fa izy ko zegny le tsy hita amin'ny endrikinao zay le raha zegny anao zay fa voahiliky. Tegna zegny. Tsy vitan'izay, mamako araiky teo iny tantaraiko igny, fa ity koa zanako. Zanako naterako, nisy problème amin'ny rein zay izy, malformation moa fagnazavan'ny dokotera anazy hatramin'ny mbola hely. Rehefa natao ny rango izy efatra volagna zo hita, taty amin'ny fahatelo fahatelo taognony izy, somary matetitetiky mihetsiky, andro matsagna izy salama, agny sasakaligny agny izy manintsy may tampoko. Tonga saigny zahay hoe aleo izy ty hidiragna amin'ny fagnataogna dokotera ary didiagna satria efa nagnamia hevitry handidy azy ny dokotera tamin'izay. Koa natao zany fa hieritreretigna handidiagna azy nagnatogno dokotera, nisy dokotera tegna tsara fagnahy mihitsy nandray zahay tsara ivogno hikarakara zo. Fa kôfa nizahavagna ny mombamomba ny rein-nazy tao, misy fer à cheval zay mitambatra ny rein ty. Raha izy nizagna avy taty ivelany ary izy nizagna avy ivelany koa mbola misy hoe potika hono ny rein de nampiakarigny ah tsy vitako eto fa andao ampiakarintsika Antananarivo, olo roa ny eto Madagasikara no tokony hahavita azy io le dokotera, io olo roa io aty Antananarivo no misy azy. De niakatra tety fa nandeha ny fitsaboagna folo andro na traitement dix jours mandeha, tapitry ny folo andro araiky tiako atao Mitohy fona. Hitanao mihitsy le docteur, le professeur nandray zareo, satria moa za tsy teo satria za niasa, fa i vadiko sy ny rafozam-baviko no nitondra izy tary. Tamin'izay fotoagna zay, mandeha ny fitsaboagna folo andro, tapitry fanafody lany, mipody amin'ny agny magnano contrôle, magnontany le rafozam-baviko. Rehefa nandehandeha eo eo amin'ny telo vôlagna eo mipodipody eo, nagnontany izy, mankory ny fivoarany eo dokotera? Zay fô ny question. Mankory ny fivoaran'ny fahasalamagna ny zanakay. Izy mba miasa loha amin'ny zafiny io a, fa i dossier ny zafiny io a, dossier ny zanako io tonga de natsipin'le professeur amin'ny tany. Zegny raha nisy taminay zegny. Mamako efa voa, zanako zegny mbola voa koa. Atsipy amin'ny tany le dossier amin'ny fagnontaniagna hoe mankory ny fivoaran'ilay fahasalamagna. Satria efa eo eo amin'ny telo vôlagna lany amin'ny traitement folo andro folo andro. Ary tsy vitan'izay, mandritra an'zare mivezivezy agny, Matetika magnontany ilay dokotera hoe avy aiza nareo. Tsy vitan'ny magnontany avy aiza nareo, ino asan'ny papan'izy ity. Matetiky mipody io question io. Tsy haiko loatra ny ifandraisan'ny fitsaboagna ny marary amin'ny fiaviagna ndraiky amin'ny asa. Karaha zegny. Ka raha ohatra ka hipody amin'ny fagnontaniagna antsika, Sarotro amintsika vahoaka ny tegna hahita fahasalamagna araka ny tokony ho izy raha ohatra ka tsy miôva ny maromaro amin'ny dokotera reo. Fa tokony hiôva zareo fa agnisan'ny asa masigna asandreo io. Ka question naka agnatin'izay zay par rapport am problème jiaby ny tantarainao teo zay. Mahita bikabikanao na olo maloto zegny hoe reo fa managna doute efa mety tsisy vola olo ty ta hoe hagnano traitement par rapport amin'ny gravité ny aretigny misy ty. Est ce que hoe enao am fotoagna zegny afaka mitory docteur anao, afaka miady zonao zegny anao zegny amle raha misy hoe nagnanao mbola marary à l'hôpital ao, ino zay raha afaka ataonao zegny hoe mba hiarovanao tegnanao zegny par rapport amle traitement ataondreo anao tsy mety io zegny. Ya, misaotra amizay fagnontaniagna zay, tsara fipetraka ny fagnontaniagna hoe azonao atao ny hitory ny dokotera na ko hoe mba azonao atao ny mitaky ny zonao en tant que olon-tsotra zany ianao. Valiny dia tsotra, raha hitantsika ny zavatra niseho tamin'ny tato ato zay, indrindra misy zaza mampalahelo kely zay maty igny dia nitaraigny be ny ray aman-dreniny sy ny fianakaviagna sy ny olo tao amin'ny facebook. Somary namoaka hevitra kely zay za tao amin'ny facebook hoe nataoko tsotra fotsiny hoe tsy azo atao ny mitory. Igny zany ny pratique. Fa raha ny principe ny zahavagna, zany hoe ny norme, ny lalàgna ny zahavagna, tegna azonao atao zany ny mitory ny dokotera raiky zay tsy nagnano asany araka ny tokony ho izy. Azonao atao ny mitory. Fa ny zava-dehibe aloha tsy dia ny fitoriagna ny zava-dehibe. Fa anao mbola eo amin'ny hopitaly eo dia efa tsara ny hainao ny zonao. Magnontany anao ny ino ino moa ny raha misy amin'ny havanay io ao. Mankory ny fivoaragna. Ny lalàgna izay notanisaintsika taloha aloha regny samy manindry hoe manan-jo tsara amin'ny accès amin'ny dossier ny managna havagna marary. Na le izy marary vatany mihitsy raha ohatra ka mbola mahavita mizaha dossier izy. Azony atao zany mizaha an'izay. Magnaraka an'izay, Azony atao zany mangataka hisitraka fitsaboagna araka ny tokony ho izy raha ohatra ka mahatsapa izy hoe mbola tsy tegna ao. Mety hivolagna manko sasany, anao tsy dokotera de mety tsy hainao ino ny tegna Réalité misy. Réalité misy, ya. Fa ny tegna izy zany, ny lalàgna zany, raha ampiharigny, tegna fa voalaza amin'ny lalàgna ao hoe azo atao zany ny magnano io. Fa ny olagna antsika amizay de zao, raha ny procédure araka ny fikarohagna nataonay, satria nagnano fikarohagna mahakasika an'io responsabilité pénale des médecins traitants io, raha ny lalàgna zahavagna, sarotro amintsika ny hitory an'ireo dokotera ireo satria ordre médical na ordre des médecins io a de tegna corps zay mifampiaro, misy fiarovagna maventy vitan'ireo mpanao lalàgna mahakasika izy ireo. Eto tsy magnamia tsigny a, fa rariny zany zay satria zareo Tegna agnisan'ny manao asa soa amin'io fitsaboagna antsika io. Rariny zareo raha arovagna. Ary tsy vitan'izay, zareo arovan'ny lalàgna, zareo samby zareo mifampiaro. Raha anao mahita dokotera raiky nandeha voatory noho ny asa nataony, na io nisy faute professionnelle na io nisy négligence, samby rangagna sofindreo jiaby mizaha hoe ino raha nisy zegny. Ary efa misy petrabola afaka hagnavaotagna an'iregny. Raha tsy mbola nisy petrabola, zareo samby zareo magnano cotisation araka ny vaovao information namezandreo tamin'ny enquête izay natao na tamin'ny nagnano io fikarohagna io. Ary tsy vitan'izay, ny tegna mahasarotro ny fitoriagna zareo koa raha ohatra tegna hitory anao, ny fitoriagnanao igny dia mbola mandalo validation avy amin'ny président-ndreo koa, ordre des médecins. Ao zany misy principe de protection na fiarovagna Entre confrère na atsika mpirahalahy tsy maintsy mifampiaro amin'io corps medical io. Mifampiaro zareo. Ary tamin'ny 2026 ty, tamin'ny mois de mars, mbola namafisiny io fahafaha mifampiaro io. Tsy le mifampiaro ny ologna antsika. Tsy agny mihitsy. Tsara le mifampiaro. Fa raha ohatra mba managna toe-tsaigny miasa araka ny tokony ho izy le olo arovanao, mba eo eo ihany. Fa misy sasany aminazy tsy tegna ao agnatin'ny saigny le hoe za ty dokotera hamonjy ny aign'ny olo. Fa karaha efa lasa vôla zegny ny raha ao agnatin'ny lohan'ny sasany aminazy io. Io nge raha tsika mahita karaha raha volaninao fa fa vôla zegny le agnatin'ny toe-tsaigny zegny par rapport amle fahignan'olo zegny. Izy koa zegny anao marary nefa anao tsisy vôla zegny fahignanao karaha miova tsisy valeur zegny par rapport satria anao tsisy vôla. Ya. Tamin'ny vôlalohany zegny tsy vôla zay le tagnatin'ny mentalité-ndrô. Fa hitsabo legnan'ny vahoaka marary. Ya. Nefa taty afara zegny niova le raha. Anao koa zegny tsisy vola est egal fahignanao tsisy valeur. Zegny le zay réalité misy à Madagascar eto zao ty. Ya. Ke araka fahitavanao izy amizay zay ino zay mesure tokony raisigny rahalahy mba tsy hi-traiter-gna le olo zegny fonction tsy tsy fisianao vola. Satria fa maro be zegny le vahoaka victime-n'ny raha zegny eto nefa tsisy raha azo atao e. Havanao maty, zanakanao maty, olobenao maty. De ianao mandevigny izy an de vitan'igny fiainagna mitohy normaly. Ya, raha ny vahaolagna voalohany hitako aminazy io a, le fampiharagna lalàgna io fôgna. Lalàgna zay efa misy io ko ampiharigna araka ny tokony ho izy de milamigny ny koragna. Fa saingy tsy maro ny resy lahatra hoe hampiharigny marigny lalàgna io. Magnaraka an'izay, ny ity fiarovandreo tegna ty a, de tegna agnisan'ny olagna araiky manôkagna. Raha ohatra ka mitohy io an, de tegna tsy hanjary zany ity resaka service médical eto amintsika ty. Fa tegna tokony hizahan'ny fanjakagna vahaolagna hoe akôry afahagna magnenjika an'ity mba tsy hasarotigny be. Voalohany, efa tsy hain'ny vahoaka ny zon'azy ary. Na mahatsapa koa izy voahitsakitsaka, mbola voasakagna koa izy nde hanagna Tadiny marigny ty. Ya, nde hitady ny marigny hampihatra ny rariny amin'ny le zavatra niseho. Lasa. Miala maigny e, miala maigny zany ny ankabiazany amindreo fa olo tratran'ny raha karaha io. De ny vahaolagna antsika zany, lalàgna zany agnisan'ny zavatra tsara arahigny am'izy io, magnaraka an'zegny fanjakagna de tokony handray andraikitra raha ohatra ka misy dokotera voaresaka hoe misy zavatra ohatran'izao, tsy magnino io na dia alagna asa na fody ara clinique privé nazy agny afodio, tsy magnino fa tokony ho izy handray andraikitra fanjakagna. Magnaraka an'izay, ny vahoaka zay maro be ny tsy mahay ny zony, tokony ho izy le mahay zany mba tokony miteny. Fa matetika zany rehefa mahakasika io fitsaboagna io ny koragna, na antsika mihitsy, antsika olon-tsotra tsy resy lahatra hoe mba hampiseho ny marintsika. Satria nagnino? Masigny loatra lay asandreo angamba ny fieritreretako azy. Anao ve tany ndeha hitsaboanao mihitsy nefa agny koa anao no andeha hitabataba. Misy témoignage iray koa ry ty. Zokiko vavy tamizay nianatra tagny amin'ny collège tagny, sixième za tamizay. Tamizay tagny, narary mafy izy de tsy maintsy ampiagna lio. Zahay sy zandriko nalagna lio nandeha nagnampiagna anazy. Deux pochette roa zany nalagna taminay ndeha atao aminazy. Amaregniny igny ary jusqu'à maray araiky napetaka igny tsy napetaka eky araiky. Nefa tamizay fotoagna tamizay mety eo amin'ny 750 eo ny pochette raiky. Zahay moa tsisy vôla de tsy maintsy zahay no nangalagna le lio tamizay. Fa rehefa hitako hoe tsy napetaka izy io an, Tsy tafangigny zaho. Fa tegna maro mihitsy niteny anakahy, anao boka zandry aza mitabataba amin'ny tany tsaboagna. Tamin'izay anefa, somary efa nasiaka clinique taminay tagny, dia tsy azo idiran'olo, tsy azo misy garde malade ao koa tsy olo raiky. Fa tamin'io zany kôfa hitako tsy nety raha io, za tafivolagna. Dia reo raha nivolaindreo nagnino anao zandry mitabataba amin'ny tany tsaboagna. Fa ny raha hitako tamin'izay, za mbola kely an, mbola tsy nandeha université, mbola tsy tonga tamin'ny lycée. Ny raha hitako hoe, nagnino zahay olo-tsotra, Ametahagna fisazy, maro be aminay avy ambanivolo tsy mahay mamaky teny. Ametahagna fisazy, tsy mahazo miditra ato raha tsy olo raiky. Fa nefa koa fa marintsika, tsy sahintsika mamoaka azy. Na tsy tsy miteny mihitsy atsika, na dia haintsika ara. Lasa tsy mety raha ohatran'io. Fa atsika mila mahasahy mivolagna koa fa misy raha hitantsika hoe zontsika. Dia fanontaniagna anakahy faramparany amizegny hoe resaka asan'ny fahasalamagna hoe tamin'ny antsika teo mbola hely zegny anao koa zegny nandeha l'école agnontaniagna hoe ino zegny carrière envisager-nao zegny ankamaroazan'ny mpianatra zegny mivolagna hoe hagnano docteur hagnano docteur dikan'izegny asa io tsara à travers le temps amizay zegny hitanao réalité misy zegny isaka olo zegny samy manana nagnaraka lalagna anany de amle mahatsara ny asa io zegny nagnino zay tsy olo jiaby zegny afaka magnano zo zegny malgré zegny anao managna niveau d'étude amle raha. Ia. Maro amindreo zay mitsoaka zegny anda hoe mitsoaka amy lalagna ao zegny par rapport amle difficulté ndraiky réalité misy zegny. Agnisan'ny asa tsara io asan'ny dokotera io. Asa masigny mihitsy fiteneniko aminazy raha fa za mampianatra ny tanora karaha antsika ty. Rehefa mampianatra za tsy adinoko mihitsy miteny hoe ny asa masigny an dia ankoatran'le amindreo mivavaka agny amin'ny toeram-pivavahagna hafa igny fa ny fampianaragna, ny dokotera, ny fitsaragna io dia samby asa masigny satria Aignin'olo raha kitihinao amin'io. Aignin'olo raha karakaraigny. Asa masina izy io. Ny dokotera manokana resahintsika niany, miara-miasa amin'ny Zagnahary mamelogno olo. Misy olo tegna fa hitanao mihitsy hoe karaha ho faty. Fa noho ny amin'ny dokotera dia velogno izy. Zay maha masigno asa io. Fa zio dia tegna sivagna mafy be zany amin'ny azy io. Hidiragna amin'ny école de médecin dia fa. Hidiranao amin'ny faculté de médecine zany de tegna sivagna mafy be, tsy magnino tsara zay satria tsika mitady qualité, sivagna mafy be, concours diragnao, hiakatra deuxième année concours de tsara ndraiky zay, tsy ratsy le concours sy ny sivagna tsy ratsy fa eo agnatin'izay vitsy ihany zare tonga ary. Zare vitsy le eritreretintsika qualité koa tsy managna toe-tsaigna araka ny tokony ho izy. Io toe-tsaigna io zany no tokony amboarigny. Agny amin'io fianaragna médecine io mihitsy dia tokony efa magnamboatra io toe-tsaigna io. Ino le toe-tsaigna tsy mety eo amizay ino? Misy misy zany ataontsika hoe déontologie. Déontologie zany na éthique professionnelle. Anao zio en tant que anao mikarakara ty asanao ty, ataontsika hoe asanao ato amin'ity podcast ty, tsy maintsy hajainao zany na dia ity micro ty ara. Donc zany, ilay fahafahanao mitia asanao igny anao docteur dia tokony hahalentika laligny agnatin'ny lohandreo ao. Hoy izy hoy izy ny fagnontaniana teo hoe nagnino tsy olo jiaby ary tafagnano izy io. Yeah. Ao Nefa manana manana niveau d'étude manana niveau d'étude. Manana compétence. Manana compétence. Yeah. Fa ny agny mihitsy sivagna mafy loatra. de tsy tafiakatra ny maro. Le sivagna eto amizay ma tsy sivagna par rapport amle niveau d'étude ndraiky compétence sa sivagna amin'ny le ino amin'ino zay la amy lafiny ino zay le isivanagna le. Niveau d'étude eo, compétence eo, fa indraindray mbola misy fagnampiny io de eo amin'izay le hoe manam-bola ary misy zanaka dokotera. Misy favoritisme zay agnatin'le raha. Ya, misy favoritisme, misy zanaka dokotera lany bala izy avy amin'ny aty fa mifindra amin'ny toerana hafa izy, mbola ho lasa dokotera ihany de mbola lasa ndraiky izy, soragna Zagnahary de mahita an'izany zay. Zay zay le izy de ke ino zegny mba afatrafatra anao zegny, surtout zegny amin'ny vahoaka tsy mahay zonany voalohany, avô amy dokotera zay mpagnatanteraka asa amin'ny fitsaboagna, avô zay fa amy fanjakana zay, ino ino zay mba raha koragna azonao na conseil zo na hoe hafatra zo na hoe fagnitsiagna, tsy haiko. Ya, ny hafatra anaka voalohany moa, antegna tsy afaka agnova izao tontolo izao ary tsy manana eritreritry agnova olo loatra atsika, fa izy fotsiny na zany na tsy zany mba tokony ho tonga saigny atsika amy zo anagnantsika, tokony ho izy atsika ho tonga saigny. Ary raha ohatra ka hagnontany ianao, tsy problème mihitsy magnontany zay. Amy dokotera ndraiky de zao, ny aigny amy dokotera de tokony le dokotera mihitsy mba manana ataontsika hoe fo madio hagnazava tsara am'le olo marary sy mpitondra ny marary hoe ity ty ty ny raha misy, satria ozy antsika teo manana droit à l'information ny marary sy ny mpitondra azy. Magnaraka an'izay, azavaigna amin'ny fiteninazy, voalazan'ny lalàgna ao koa, azavaigna amin'ny fitenin'le olo mihitsy lay raha fa tsy terme technique. Raha ataonao terme technique io a, ohatra hoe mangandoha fotsiny, céphalée zany tsy ahaizanay azy, ary indraindray raha ny sasany hilany fo marary takila betro izy antsika amintsika agny. Azavaigna am'le fiteny tegna ahaizandreo azy izy, am'izay zany mazava tsara. Fagnaraka amy compréhension ndreo zay. Magnaraka amy compréhension ndreo. Magnaraka an'zegny, ny hafatra zany amy mpitondra fanjakagna: zava hely zay vahoaka fa zay vahoaka tegna voamare, voamare zay amy lafiny raha jiaby, fa indrindra ty raharaha ny fahasalamagna ty tegna tsy ao mihitsy izy ty raha ohatra ny eto Madagasikara no koragna. De isaorako anao rahalahy e, zany kaiky anao tsy nisalasala anao, tsy sarotiny anao, de sujet niproposeko taminao koa tsy nidéranger anao koa zegny, tegna nisaorako anao maventy boko nareo mpizaha zay koa zegny izy io Joe izy tsy sarotiny izy tamin'ny koragna jiaby nataonay atao koa, de nareo koa zay victime am'le raha misy, surtout zegny amy resaka fahasalamagna zegny, mba hitanareo koa zegny koragna nataonay teto, anjaranareo magnamia suggestion nareo ndraiky témoignage nareo koa zay par rapport amy raha jiaby misy. Peace anareo jiaby.